Ireo kambotina marary saina ho vovotany, na ny olona ambony na ny olona hajaina ho vovotany, na mpiasa tany na fonctionnaire ho vovotany eo, na ireo somera na mpanao afera ho vovotany, na ny mahantra na milliardaire vovotany, na mpitari-posy na ny sôfera ho vovotany, na ny tokera na mpivaro-tena ho vovotany eo, na mpivaro-banjo na mpivaro-kena ho vovotany, na manana trano na tsisy ialofana vovotany, na ireo kely na ireo nofosana vovotany, nareo kely saina na manam-pahaizana ho vovotany eo, na ny mpanao atazy na ireo faizina vovotany. Ka manava ny marina hatrany le retsy o, fa fiainana tany tsy voavidim-bola manetsy. Ka manava ny marina hatrany hatrany o, fa ny hiafarana tsy maintsy mbola ho vovotany. Ka manava ny marina hatrany le retsy o, fa fiainana tany tsy voavidim-bola manetsy. Ka manova ny marina hatrany hatrany ô, fa ny hiafarana tsy maintsy ho mbola ho vovotany. Ny soa atao ilevenam-bola, fa ny ratsy atao loza miantona. Na ny mpianatra na ny mpampianatra vovotany, na ireo anarina na ny mpananatra vovotany, na mpangala-botry na ireo mpanendaka vovotany ô, na tsara tarehy na ireo sondendaka vovotany, na be diplaoma na tsy ampy solaitra vovotany, na ny mpanao mofo na ny mpanjaitra vovotany, na ny mpivavaka na mpisikidy ho vovotany ô, na ny mpivarotra na ny mpividy ho vovotany, na ny masera na ireo mompera vovotany, na ny marary na ireo dokotera ho vovotany, na ny mpitondra nasiaka vahoaka ho vovotany ô, na ny mpanenjaka na ny mpitsoaka vovotany. Ka manova ny marina hatrany le retsy ô, fa fiainana tany tsy voavidim-bola manetsy. Ka manova ny marina hatrany hatrany ô, fa ny hiafarana tsy maintsy mbola ho vovotany. Ka manova ny marina hatrany le retsy ô, fa fiainana tany tsy voavidim-bola manetsy. Ka manova ny marina hatrany hatrany, fa ny hiafarana tsy maintsy ho mbola ho vovotany. Isika olombelona samy eto ambonin'ny tany, aoka tsy hifanenjika sy hifanambany ô, na izaho sy ianao tsy maintsy mbola ho any, rehefa tsonin'ny fasana tsy maintsy mbola mankany. Ya, fandalovana ny eto an-tany e, manaova ny marina hatrany. Vovotany. Ny olona kibo tena be kibo be reny zany rehefa maty de lasa ino? Lasa vovotany. Vovotany!